Miarahaba anao any an-tokantrano manaraka ny météo amin'izao fotoana izao. Raha ny sary azo tamin'ny zanabolana tamin'ity anio ity, natanjaka kokoa ny tsiokan'ny avaratra aza teto amin'ny Nosy ary nitondra rotsak'orana betsaka tany amin'ny faritra afovoany atsinanan'ny Nosy iny izany tamin'ity anio ity. Tombanana mihalefy kosa nefa izay manomboka ho an'ny rahampitso. Na izany na izany, mbola mitohy ny orana ho an'ny tapany avaratra atsinanana sy afovoany atsinanan'i Madagasikara ary mety mbola arahana herika izay ho an'ny atitany avaratra atsinanan'ny Nosy iny hatrany. Ny ambiny kosa indray, raha toa ka malefaka izay varatra azy izay, dia mety tsy ho marin-toerana ny atmosfera indraindray, indrindra ho an'ny tapany afovoany andrefan'i Madagasikara iny. Ny maripana mifanaraka amin'izay dia tombanana misy fiakarana ny maripana ato anatin'ny 3 andro ho avy, indrindra ho an'ny afovoantany sy ny faritra atsimo atsinanan'ny Nosy iny. Rehefa avy eo moa no tena ahitantsika ny mahakasikasika an'izay, fa raha ny toetry ny andro amin'ny ankapobeny, indrindra ho an'ny rahampitso vao maraina, dia misy hatrany ny orana ho an'ny faritra Sava, Ambatosoa, Analanjirofo sy ny faritra Atsinanana, izay mety manatombo hatrany izay rotsak'orana izay ny faritra Sava sy ny any amin'ny faritra Ambatosoa any. Mitohy ihany koa ny orana malefaka ho an'ny faritra Atsimo Atsinanana sy ny distrikan'i Taolagnaro ary ny faritr'i Fitovinany. Mety mandrahona arahina herika kosa ny ilany atsinanan'ny afovoantany amin'ny maraina be, ny any amin'ny faritr'i Melaky, Bongolava sy any amin'ny faritr'i Menabe kosa indray dia mandrahona ny andro ny rahampitso vao maraina. Ho an'ny rahampitso tolakandro, mitohy hatrany ny orana ho an'ny faritra Ambatosoa sy ny faritra Sava ary koa ny faritra Analanjirofo, mety hiditra hatrany amin'ny faritra Atsinanana hatrany izay. Miendrika tandrivirahona kosa izany ho an'ny tapany atsimo atsinanan'ny Nosy ary koa ny any amin'ny faritr'i Melaky, ny tapany andrefana amin'ny faritr'i Bongolava sy Betsiboka ary ny faritr'i Itasy Vakinakaratra, ny atitan'ny faritr'i Menabe, torak'izay ihany koa ny any amin'ny distrikan'Ambanja, Ambilobe sy ireo toerana manodididina azy. Ny ambiny moa dia maina ny andro. Raha ny maripana vinavina amin'izay andron'ny talata na ny rahampitso izay dia 18 ka hatramin'ny 21 degré celsius ny ambony indrindra ho an'ny afovoantany ary manodidina ny 22 ka hatramin'ny 27 degré celsius kosa ho an'ny morontsiraka atsinanana. Ny any amin'ny ilany andrefana 27 ka hatramin'ny 33 degré celsius ny maripana vinavina amin'izay rahampitso izay. Ny alarobia dia maina ny andro amin'ny ankapobeny, ankoatry ny tapany avaratr'i Madagasikara izay mety ahitana tandrifindrahona hatrany ho an'ny faritra Sava sy ny any amin'ny faritra Ambatosoa, Analanjirofo ary koa ny distrikan'Ambilobe, Ambanja, Manakakely, Nosy Be ihany koa mety ahitana izay orana tandrifindrahona izay. Ny maripana vao vinavina dia manodidina ny 19 ka hatramin'ny 23 degré celsius ho an'ny afovoantany ary miakatra 25 ka hatramin'ny 28 degré celsius kosa ho an'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy. Ny any amin'ny ilany andrefana moa dia mahatratra hatrany amin'ny 34 degré celsius hatrany ny maripana ambony indrindra vao vinavina amin'izay andron'ny alarobia izay. Ny alakamisy dia mbola mitohy ny orana ho an'ny tapany avaratr'i Madagasikara izay ahitana izay tandrivindrahona izay hatrany ho an'ny faritr'i Sofia dia na ny faritr'i Sava, Ambatosoa sy Analanjirofo. Ny ambiny kosa dia tombanana ho maina hatrany ny andro raha ny maripana vao vinavina mifandraika amin'izay andron'ny alakamisy izay. Mety ho tafiakatra hatramin'ny 24 degré celsius ny maripana ho an'ny afovoantany hitantsika amin'ny faritry Vakinankaratra sy ny faritra Amoron'i-Mania izany. Ny any amin'ny morontsiraka atsinanan'i Madagasikara ihany koa dia manodidina ny 25 ka hatramin'ny 29 degré celsius ny maripana vao vinavina ary ny ilany andrefan'i Madagasikara dia mafana hatrany, indrindra ny any amin'ny tapany avaratra andrefan'i Madagasikara iny izay mety ho tafiakatra hatrany amin'ny 35 degré celsius ny maripana vao vinavina amin'izay andron'ny alakamisy izay hatrany. Dia izay indray ny météo tamin'ity anio ity. Rahampitso indray fotoana manaraka, veloma tompoko.